Nisavasava archive indray zao omaly alina, de nifanena tamin'le capture be dia be ana capture be dia be ana message taloha ela be, tamin'ny 2017, nataondry Fanja sy ry Sariky. De miverina namaky an'le izy aho, fa tena hoe ahoana ry a nazakako miaina ny zavatra nataondreny anahy zao aho zany vao tonga saina hoe tena hoe méchanceté nanaovan'ireny olo reny anahy. Ny tananao an'le naharaka ny zavatra rehetrarehetra niainako tamin'ireny le story time-ko reny, fa tena hoe méchanceté reto nanaovan'ireny olo reny anahy, tena méchanceté tonga hatramin'ny nanozona, hatramin'ny manendrikendrika. Ahoana raha eto aho 10 taona ty aoriana, 10 taona taoriana nahafatesana mamany aho, vao tonga saina hoe ahoana ry nataoko a nahazakako an'izany, nefa za tsy nanao scandale be hoe ahoana. Fa ahoana ary nareo koa efa misy olona nanao ratsy anareo, de manontany tena nareo hoe navita za aloha jamais de la vie zany pardonner andre na isy tsy mifandevina amin'ny maty zany ninona tsy ty. Plus en plus koa za efa nadiniko le izy, adinodiniko le izy fa miverina namaky an'le capture d'écran rehetrarehetra nataony taloha, fa tena hoe mampite merina mamoaka story time. Tena marina, tena tay be raha za aloha tsy mahavita ny zavatra nataondry zareo a. Za nefa tena hoe misy fotoana tena mauvaise, tena mauvaise a, fa za tsy mahavita ny zavatra nataony zareo anahy. Tena hoe marina mafy, fa en plus lainga reraka hoe mampite hamoaka be le capture, de décortique tsirairay hoe teto izy mandainga, teto izy jerevinareo na raha tsy indoha, tena ohatrany hoe tokony tsy nijereko mihitsy, tokony tsy miverina nijery an'ireny mihitsy, fa zao misy devoly mivoaka indray ah indray nareo.